Isy ny hetsika fifankatiavana sy tolontanana izay karakarainy fikambanana iray entina hiadiana amin'ny fahantrana amin'ny alalan'ny firaisankina sy fandraisana anjaran'ny tsirairay ary ao anatin'ity fanadidiny ity ary ny vaovao mahakasika izay. Mikarakara hetsika antsoina hoe fankatiavana sy tolontanana ny fikambanana iray izay tarihandra matoho tantely Malala Rakotobe. Entina namariana izany ny fampisehoana maimaimpoana izay totosaina ny 25 novambra ho avy izao etsy amin'ny kôlizeoma etsy Antsonjombe. Tanjona ny ady amin'ny fahantrana amin'ny alalan'ny hifanamafisina firaisankina sy hifandraisana anjarany tsirairay. Atahorana ho itsy anitsihana malagasy rehetrarehetra mba ho tonga amin'ny tanjona anankiray hoe iray malagasy. Rehefa iray ao anatina fifankatiavana, iray ao anatina tolontanana, dia tanteraka ilay teny hoe iray vatsy, iray olona malagasy. Ka izay indrindra no tonga anay amin'ity volana novambra ity manao ity hetsika anankiray fifankatiavana sy tolontanana. Hetsika izay natao izy ity mba hahatonga antsika rehetrarehetra, hahatonga anao, hahatonga anahy, tsika malagasy iray manontolo mba hifanontanana ao anatina fiainana andavanandro io, satria tena maro ny zavatra i tsy ampy ao anatin'ny ankohonana, dia tsy tena hoe ny fiainana andavanandro raha tena koa mahitsy be zany dia hanina ho an'ny olona mihitsy a, nefa tsy misy a, dia tsika zasy anao izay kely any aminao izay no anyatanana anao ifanomezantsika tanana ampiarabelona amintsika. Nilaza ny fikambanana iray fa azon'ireo ho tsara sitrapo ho sy malala tany natao ny mandefa fanomezana amin'ny endriny maro samihafa toy ireo zavatra ilaina amin'ny andavanandro, vary, labozia, akanjo tota sy ny maro samihafa ary ao anaty mangarara tanteraka ny hihi fitantanana izany. Andray anjara amin'ny fampisehoana maimaimpoana fifankatiavana sy tolontanana ireo mpanakanto fantandaza toy ny Hirija Rasolondrehibe sy ireo antokom-pihira toy ny Antsan'i Kristy, TDL, Groupe Ba, ny koralan'ny polisy nasionaly, Zouk Davids ary GAEFI.